tsitoana Iantsoa Stéphane 50 taona mipetraka ao Ambohidafenina fokontany Antanety commune Antanety Bemasazy distrika Ambohidratrimo faritra Analamanga fiambanao amin'ny PMA soa syndicat André Soso miara-miasa amin'ny forme prod ny asa nanaovana fangatana dia fambolena legioma ary kovera efa manomboka nitetika asa ary efa azo daholo ireo fitaovana toy ny zesika fanafody angady masomboly afaka ny vinako afaka roa taona dia mba hitombo avo roa eny ny vokatra ary mba ho tsara kalitao so tonga amin'ny vidiny lafolafo zao afaka nanomboka ny fambolena Zafontsolantony aina 30 taona mpikambana ao anatin'ny OPMR soa miara-miasa amin'ny syndicat ny réseau soa miara-miasa akaiky amin'ny forme prod ny asa taona angatahana fanampiana dia fambolena legioma ary kovera efa azo daholo ireo fitaovana tena ilaina maika anatanterahana ny asa ohatra zezika masomboly angady efa nanomboka ny tetika asa ny vinavina ao anatin'ny roa taona dia ho lasa mpandraharaha matihanina ary tombo avo roa eny ny vokatra ary alaza ety amin'ny faritra misy anay mila tondrana ny arkovera sy tondrana ny rava fa sao dia misy aretina raha miaro malalatiana ivanina mipetraka aty Amboasary kômina Iarinarivo distrika Ambohidratrimo 50 taona ny asa nataoko nangatahana fanampiana dia ny fiompiana ny akofaka nanofo efa azo daholo ireo fitaovana izay tena ilaina maika entina anatanterahana an'io tetikasa io ka efa manomboka noho izany ny tetikasa ary ny vinako ao anatin'ny roa taona dia ny mba ho fitaratra ireo tanora izay mitovy amiko a ary mba ampitombo ny vokatro ho avy roa eny za zany ny fotoana efa fanomezana sakafo anazy a satria efa lany ny sakafony dia reto la fitaovana azo tamin'ny mitohana